Bula falta fagona mitsikarehetra ny tokatrano andray izay manaraka ny TV Plus Madagascar araka izao hitanao izao atao anatin'ny fandarana pasigasy indray ianao rehefa talata alina toy izao ao ariana ny vaovao. Iao, dia tsy tindre indray ny atao amin'ny pasigasy eto amin'ny fandarana izy koa penao salantre. Son zany nanomboka teo amin'ny tsika hoe tany amin'ny taona 2004 tany no tao anatin'ny tontolon'ity resaka DJing ity. A vrai dire 2000 moa zany le izy satria taona niteraka le vocation hoe anao DJing izay hita tao anatina live anankiray izay live teto atao amin'ny tanàna teto asiko tantara kely tsisy bety ve? Teto amin'ny tanàna teto zany isy live tonga dia favori be tamin'izany resaka live na post band le izy tao amin'ny palais de sport tao mialatsiana raha nony nandehanarana tsy maninona dia tamin'izay resaka live fotsiny le izy a dia avy eo a nitsiry amin'izay live izay a dia misy animation DJ tao anatin'le izy tao mbola mpandikela zany tamin'izany ataontsika hoe folo taona teo dia efa nanandrana vocal tamin'izany araka tamin'ny cousin ohatraohatr'izay e dia le live hojerevana le live hojery any fa tena vocationy azy satria misy DJ anankiray zay tsy afaka tonony teto nyanarany a fa tamin'izay izy izy mihitsy ny DJ tao dia le rirery ny tena nampandia tao tamin'izay a dia feno be palais de sport feno be mihitsy tena rakotra olona dia ozy izy lery hoe ambony daholo ny tanana fiafanana dia manaraka daholo ny olo rehetrarehetra zahay ery ambany ery amisezameny ery excité be mijery any lery de teo no nahatongavan'le vocation hoe tena anao DJ inona ny asako rehefa ratsyanyelonany de avy eo nanomboka teo aho zany a nitady matosy ny tany de lafo be ny matosy tsy tratra nety manana moa zany de nitravy nanao fitoial DJ tsy mametra anah mpihina zany satria za tao anatin'izay tsy ampifon a par contre teo amin'ny taona 2004 teo a nefa nanomboka nahazo matosy kely zavatra totanzay de zao tonga amin'izao kopenao. Fahitako ny DJ eo nivoan'ny entrepandekama aloha zany eto amin'ny tanàna milay ny DJ inona fa nampêche hoe misy tsy maintsy misy toerana anankiray enjehana foana eo amin'io en tant que DJ io lahy la zany raha ohatra hoe tafiakatra eo amin'le toerana en tant que DJ raha ohatrany hoe malaza lahy zany dia tsy maintsy be da be ny olona tsy maintsy anenjinenjika kely any lahyna zavatra ohatra zany fa zay koa ny tena mampilay an'le DJ inona le misy manenjika lahy dia aforce de misy manenjika lahy dia tsy maintsy enfonce foana lahy mitady zavatra amin'ilay foana zay izy ao nivoan'ny mpandakama ao nivoan'ny tolo hoe resaka kandra indray izy zany dia tonga dia mafelona ny DJ inona fa mila fetsifetsena kely fotsiny zany hoe mila mahay marketing kely lahy
mila mai miresaka ela ny teknika surtout zavatra ohatran'izany de zay mavelona DJ Kopenao. Fai ta contigie, tom tana, mi-scuzi na ian, sa te, sa ce fain cu an, sa na num, pentru na te desca fi, tu al dije adu, zai, si mai mete na mici sunt tine nas, sa zatam zat sunt sesta ve dije, sunt vesta mici, rachefa na splatina, rachefa na chakefa, zai a fost sesta. Par contra nifania, avie sesta luem, sesta copelae, ore la reva da fi jonatele dice ina ilain la mix, sai vem sesta, sai la, sa ci sai mai la an la de ale pasule, spai na vaci spet. Par contra netom tanana zan, pantiel, mai chiape, mai chiape, mai chiape tu adem tenue, sa tice, neva cea chepa tenam bola, cea pi, poazon e la ua, se mete vida lá curna pandi mariage nulla va mete fete familial vida lá outra faz ama prisque am pan zane luwe kutana mafia mandanif to na mitia faz ato banzava tane pa finarana fona lu zai vo copela de mandanif to na mtena trav mitia la zane amatuna to na mario la și să el apu apa cam stil la celule, dar să se arac să-i cozic zeu, să nu numcă pe mil catra zan, că n-a tău anat în le filină, pe echipe de mil sang, pe zan, ba itala, pe celule. Și era les frere, ha? Ce tine nou pro, de anea nici ftun? Tena mandany fotoana be mihitsy ny manao production zany anaty resaka instrumental tena trope ary mila inspiraka be favori be la anindrina sasany ohatra sy sal terme anindrina mihitsy satria fanindry foana le izy de hoanditsa manokana zany a ohatrany mbola ho ito aloha iny ataoko hoe paraingo zany mbola tsy fantatrsika iny tsy ay zay avoakan'ny apitso fa lansatry ve mole tsy anao tsy araiasa amin'ny artista be da be anao style David Guetta dizor anao style ohatrohatran'izay rehetrarehetra reo fa hoanalo zany aloha za izaran'le ambiance zay zany tena takevako mia zany anaty tena ambiance zany any aloha zany tisy kopela. En fait, m'laïta oul le isa tri plus ela manon le DJ ina meraka amin'olona de experience wan la fona le isa experience fona wan la nin zany na obede na peda osare la o trano la no trav de va experience fona na mano life be tak nin reva de va experience fona de m'laïta oul le runa ka tsiste na ve vete na niavaka pe tari amin'ny anana ony anana fa m'laïfona ah da solo tamin'ny anana kay tamin'ny nanao mariage nulla nisy moment de tsy nafiziko mihitsy le zavatra nandeha le ambiance zany nandeha ambiance fa tena faly izy mivady kely faly be le vola raisiko zany ohatra 500 francs raisiko ohatra fa tena natondry le rony fois 5 n'izay volany raisiko fa koraka be ene kopela ava da tena tsy nilay am resaka DJ iny tena mampalahelo be ny fanaratsiana azo ny lamba tika fanimbadika rehetrarehetra any iny fola tafiakatra hoe de trop be
trop be fanaratsiana fa tena tsara zany hoe aloha fanampy any e. Ohatra ny nenay sy Natala zao a, mifanohana foana zay mitsamany ambadimbadika rehetrarehetra any, fa amin'ny hevitra zavatra ohatran'izany. De zay ny hitako hoe kozy kely an'izay, fa zay zany tsy zakako fotsiny le tatasika e. Fa ilay koa matoa manenjika de ao ariana ke laza sera sera. Matetika isan-taona misy concours-na DJ. Matetika isan-taona. Efa naniry anao an'izay na nisy fotoana. Fa efa nanao koa nefany. Efa nanao koa tao amin'ny boaty anankiray zay tao Antaninarena tao, zay mipatahiko ny amboary tonga de nalaiko io mihitsy a. Efa nanao aho zany. Fa raha mbola misy hafa de masa foana, masaha mandeha anjara foana zany e. Pour le plaisir koa le izy. Koa pelesany fa za vonona foana. Surtout eo amin'ny sehatra international kay tonga de DMX be zany fa diay DMC azafady, tonga de DMC be zany points be zany a, afaka mandeha anjara foana pizza zany vonona. Ay avatra ho an'ny zandry kely, avatra ho an'ny zandry kely, tena mikotrana mafy ry zalahy, mikotrana foana. Aza manaiky mihitsy fa mikotrana foana, mangala experience. Tsy mampaty mihitsy manao zavatra gratis a, amin'ny voalohany zany aza manova zavatra gratis satria le izy experience ho an'ny lahy foana ho araka izay teneniko zay, na mba manao an-trano lahy manao. Na misy olona miteny hoe talesy mba ataovy ny live nay baina raha ohatra ka de sy mihina transport lahy de tongava de ataofa atrakefa ho an'ny lahy. Kotrana lisany bandy kely a fa ataovy milay milay DJ koa telesany DJ-na kopa sery. De ho any amin'ny tontolon'ny angy sibika indray ntsika hijerin'ny Luc Gascar. Tonga soa indray eto amin'ny Luc Gascar. Ho an'ny lehilahy indray ny Luc ho atolotra ho antsika rehetra amin'ity anio ity iarahana amin'ny antena. Arak'izao sary hitantsika izao dia survette bleu marine age marque Adidas no nampiarahana teto. Nampiarahana tamin'ny casquette mbola marque Adidas ihany koa, ary ny tennis dia ireny maivamaivana afaka entina miazakazaka na free run. Afaka entinao manao fanatanjahantena nefa afaka entina ihany koa amin'ny andavanandro. Dia izay indray ny Luc Gascar tamin'ity anio ity. Raha toa tena mpanaraka tsy tapaka ny fandarana pasigasy ianao dia efa malala hoe ao anatin'ny fanadihadiany no afantarana hoe inona indray ny lohahevitra ahafahan'ireto vahiny ireto amin'ny ady hevitra mandritra ny minitra maromaro atao anatin'ny fandaharana. Dia aleo tonga dia hoarahantsika avy hatrany ary izay fanadihadiany izay. Izay mandrato fianarana lim-pivoarana, toerana iray anisan'ireo tena tsy dian'ny mpianatra sy mpikavoka ny tranon'ny boky fantatra amin'ny anarana hoe bibliothèque na centre de documentation. Ao amin'ireny tranomboky ireny tokoa manko no sopotra azahoana ny fahalalana raha ivelan'ny lesona sy ireo fampiarana omenin'ny mpampianatra any an-dakilasy. Maro ireo mpianatra sy mpikaroka no mandany ny ankamaroan'ny fotoanan'izy ireo any amin'ireny tranomboky ireny. Ankehitriny anefa dia mivoatra manaraka ny teknôlôjia ny fikaroana
ka efa maro no miteny fa efa nilaozan'ny toetr'andro ireny tranomboky ireny. Zary lasa amin'ny internety avokoa ny ankamaroan'ireo mpianatra no mikaroka sy manampy ireo fahalalàna ho fanampin'ireo menin'ny mpampianatra. Mipetraka ary ny fanontaniana hoe mahasolon'ny centre de documentation sy ny bibliothèque na ny tranomboky ve ny internet? Araka ny fanadihadiana ny jerentsika teo iny dia ny loha hevitra atao anatin'ny fandaharana pasikasy amin'ity anio ity dia mahasolo ny centre de documentation sy ny bibliothèque na ireo tranomboky moa izany ny internet ve. Izay indray ny loha hevitrantsika amin'ity anio ity. Dia raha te-haneho hevitra tahaka an'ireto tanora eto ianao dia aza misalasala mihitsy mitsidika ny page Facebook ny pasikasy TV Plus dia eo ihany koa ny compte Facebook pasikasy TV Plus Mada. Dia entana sahady ianao anaraka hatramin'ny farany ny ady hevitra sy ny fandaharana pasikasy. Zahay aloha izany tonga dia manamafy fa hoe mahasolo ireny satria kapitahan'ny mpianatra amin'izao manko dia efa any amin'ny internet daholo ny mitady document, ohatrany hoe ny any amin'ny anjerimanontolo na iza na iza izany dia efa makany daholo ny mitady document sady akaiky kokoa ny internet, izay ny makany amin'ny centre de documentation ireny. Angamba mila fantarisika tsara aloha hoe ahoana ny fomba ny andohan'ny ny internety manoloana ny centre de document. Tsika varitsika izany variana amin'le zavatra ny tanora amin'izao izany variana amin'ny internety fotsiny fa mila mitodika ny tao alokony koa tsika hoe inona ny fototra tena ny angainy ampidiriko resaka fahalalana zany le izy e sy ny hoe fahaizana de hoe inona zany ny angain'le ny andohan'le internety fa mbola tsy nisy internety ny tany aloha fa itsika tanora mantsy lasa variana amin'le zavatra ho avy fotsiny. Dia amin'izao fotoana izao mantsy efa hitantsika rehetrarehetra fa mahazo bahana mihitsy ny internety nefa ny asiako nefa ny internety tsy mahasolo tranomboky mihitsy. Inona no mahatonga ana miteny hoe tsy mahasolo tranomboky pirenena ny internety? Ny internety raha raisintsika amin'ny akapobeny le izy ange fahalalana ihany fahalalana azontsika fotsiny iny fa tsy dia tena hoe mitondra antsika hoe atraiza marina inona ny tena bazon'io internet io. Tena mitondra antsika makany amin'le tena tanjontsika ve le internety amin'izao fotoana izao fa ny tranomboky ange fahita e iza ny olona jereo nareo reny manam-pahaizana teo aloha ireny hiditra ny teo aloha indray mantsy ny ainga tamin'ny resaka tranomboky daholo any ireny avy any daholo ange ny fikaroana amin'ny ainge ka zay izany ny teniko voalohany aloha mahakasika an'izay. Izy io ange ianao miteny hoe boky ny atombon'le izy le boky ange raha ohatra manao boky ianao tsy maintsy imprimena iny boky iny dia mazava azy iny raha vao imprimena iny ianao dia tsy maintsy ao anaty tafiditra ao anatin'ny ordinatera le zavatra rehetra atao aminy zany dia moramora kokoa zany manaparitaka an'iny any amin'ny internet toy izay mbola imprime azy dia le izy indray
moramora kokoa andrehetra zany mampiasa azy. Ianao teny hoe tsika variana ozy ianao zay, nefa ataontsika hoe exemple ianao miditra tranomboky a, misy karazana boky be dia be ao a, mitovy amin'ny internet ihany, fa ny internet manatombony bebe kokoa. Misy zavatra mbola hitanao ankoatra n'ilay hitanao anatin'ny bibliothèque zany le izy. De moko le araka ny fahazoako an'le resako teo hoe raha ohatra zao miconnecte sur internet ianao de hitady zavatra anakiray resaka momba ny fianarana, de nefa mety hoe variana amin'ny zavatra hafa tsika mahita zavatra hafa ao de lasa diny le izy. Mitovy amin'izay koa nge rehefa miditra any amin'ny bibliothèque ohatra hoe ijery boky mikasika ny science ianao de mahita bande dessiné de afaka hoe variana amin'iny koa ianao. Fanamariana samihafa ianao zao ny teny lafi tsara ny mahakasika an'le internet amin'izay fotoan'izay, azonao zany, fa iresaka kosa lafi tsara an'le centre de document. Voalohany indrindra aloha de eo am'le resaka hoe fahalalana, azonao zany, ny saitsika entina mamola volana io internet io mihitsy a, tanora malagasy ny resako eto a, le saitsika hoentina mamola volana io internet io mihitsy a no tsy mahafy an'le izy. Satria nahoana? Lasa le internet no mitondra an'le saintsika fa tsy le saintsika no mitondra an'le internet. Azonareo? Nefa nareo a afa konko le ohatra hoe miakohatra nareo raha miainga any an-trano nareo iteny any dada sy neny hoe zary dada andeha sibera ohatra, de misy ankizy ray eo ataoko hoe anabavinao ohatra, zary neny a andeha ho any an-tranomboky a, hafahafa kokoa nyfahian'olo'le ray aman-dreny hoe ho any am'le sibera sy ho any am'le tranomboky ao hafa ka teo le hoe teo zany le fomba ny anto any hafa ny fahalalana voizinydreo any anaty tranomboky anao ekeko fa mikaroka ny eo anatin'ny internet mahita ianao, fa mitondra makaizany aminao le izy. Inona le tena hoe le tena mahaiza izy ny fiainanao? Tafiditra le internet ange zary lasa ataon'ny tanora fialamboly fotsiny am'izao fotoana zao ny akamaroany, tsy miteny any rehetrarehetra, misy ny sasany fototra hoe tena hikaroany tokoa le izy, fa amin'ny akapobeny a lasa ataon'le olona fialamboly fotsiny le izy. Nefa amiko manokana raha miditra tranomboky zany ianao a, tena hafa mihitsy zareo ny miditra an'io tranomboky io a, fikaroana avy eo anatin'io tena hafa mihitsy. Ao anatin'ny internet a mbola misy zavatra tsy voafehiny io, ao anatin'le internet a mbola misy singa tsy voavahany io, nefany a ao anatin'ny tranomboky tsy voafehana internet tompoko ny resaka fahalalana sy ny faripahaizana azonao ao anatin'io tranomboky io. Efa nyteny zay ihany ianao de manitikitika anaty fanontaniana ty hoe afaka atokisana tanteraka ve ny information rehetra hitany amin'ny internet, de iza no mialatsiny mialatsiny amin'ity fiteny vahiny ity pratique, iza no mety kokoa amin'ny mpianatra no makany amin'ny centre de documentation sa mampiasa internet, iza zany mety kokoa amin'ny sain'ny mpianatra, satria mpianatra moa zany tena voakasiky ty loha hevitry tsika an'io ity. Le izy zany a le ianao teo nyteny hoe ahoana moa ilaina le any amin'ny bibliothèque, za kosa nefa manamafy fa tsy ilaina, satria voalohany indrindra 40% ankizy eto Madagasikara any amin'ny mampiasa internet daholo fa tsy de hoe liana amin'izany hoe resaka hoe makiboky zany. Raha ohatra hoe mahita ankizy ianao manana telefona izy a, fa hitanao anatiny hoe internet, zany hoe ilaina zany a, ilaina amin'ny resarehetra zany ny internet a, fa akavitsiana na hitana hoe ankizy iny de hoe andeha ho aiza ianao, andehanao bibliothèque a, akavitsiana na hitanao an'izany, fa ny akavitsahan'ny ankizy amin'izao a any anaty internet daholo maka information. Za zany manamafy eto a
fa ilaina ary tena ilaina mihitsy ilaina amin'ny fiainana andavanandro ny internet fa mandiso an'le teninao mandiso an'le teninao hoe tsy hoe ilaina ilaina le bibliotèka fa tsy de ilaina kokoa le izy amin'izao fotoana izao amin'noho ny internet amaliko an'izay teninao zay ngambany a raha ohatra hoe misy boky tedavinao zao de makany amin'ny internet ianao de mitapehany anaran'le izy de tsy le izy tena le izy mipotra ao fa kelikely fotsiny ohatra ny hoe résumé fotsiny hitanao any fa tsy mahita an'le boky any ianao raha tsy mandeha bibliothèque de amaliko an'le fanontaniana teo ihany koa le hoe metimety kokoa amin'ny mpianatra ve ny mankany amin'ny internet sy na ny sany bibliothèque de raha le mankany amin'ny cyber zao a lasa mahatonga an'le mpianatra kamo miasa saina zany mankany amin'ny internet satria ohatra ny hoe mitabia fotsiny de mivoaka le izy fa raha mankany amin'sy tramboky ianao a afaka manitatra fahalalana bebe kokoa hitany daholo zany le izy afaka amin'ny resersa manao rehetrarehetra anapiky kelan'izay teny namako izay fotsiny a ny atao hoe mpianatra aloha any de tsy ny olon-dehibe ihany fa hatrany amin'ny EPP sy ny sisa mpianatra daholo mpianatra ny EPP nefa tsy possible hoe avoafe internet fa eto koa maliana an'le teny rehetra teo zany de namana tatsy moa zany teny amin'le resaka le hoe voavina nisy ny internet de hoe mety misy asany vy izy eto amintsika sa hoe manaratsy internet zany a eratany mbola voateo amin'ny telopolo taona teo ngamba nisiny ary tahaka ny zavatra rehetrarehetra tsy maintsy misy ny fotoana hipetrahany aloha de misy ny fotoana mampivoatra anazy io raha hoe voaingana ny tonga teto madagasikara mila mandeha miandalana no fahaizana mifehy anazy io satria ray aman-drenintsika ane zao mety mbola vitsy mahay an'izany e mbola tsisy ny afaka nampianatra antsika hoe zao ny tokony ataonao fa io mandeha ny fotoana tsy maintsy ho avy hoe itsika indray nampianatra ny zandrintsika sy ny taranakitsika ihany a ary amin'izay fotoanaizay vao hoe le internet nisy olo an'le centre de documentation fa raha ny ankehitriny aloha ny mpianatra malagasy vitsy ny afaka maka an'izany hoe internet zany nefa vitsy kokoa ny afaka makany amin'ny bibliothèque satria firy moa ny bibliothèque misy eto madagasikara fanamariana foana no apetrako tiako tenenina aminareo de zao misy ny sehatra tsy azo ampidirana an'io internet io mihitsy zay aloha de efa tiako de za tsy manakana antsika tanora hoe aza mampiasa an'io za tompoko mampiasa an'io fa mahay mametra an'io zay aloha de tiako marian' zay misy ny sehatra tsy azo hidirana io za zao de vo aingany tamin'iny herinandro iny any nanara-baovao hoe nyzaraina tablety ndray ngambany iny ny atomboka tery amin'ny LMA nyzaraina tablety ny mpianatra teny amin'ny lise de nyeniko farany teo koa hoe hitako mihitsy zany fa tsy hoe eniko nyzaraina tablety ndray ny mpianatra teny tany antsirabe vo mihitatra mihitsy io internet io zalahy de tena nahatsapa ny manam-pahaizana eto amintsika misy manam-pahaizana mahatsapa fa ny ena be mihitsy ny fahalala za zany mbola miditra any amin'la resaka satria ho avynytsika tanory io resaka fahalalana sy ny fahaizantsika io satria io tena mahakasika mihitsy io amin'izao fotaon'izao ka mila mahay mitandrina vo ny hitatra mihitsy io de efa nyeny latsaka ny faripahaizan'ny tanora malagasy amin'izao fotaon'izao ka amiko a vaaolana ihany fa maninona koa raha mpitombona ny centre de document any amin'ireny ecole maro isan-karazany ireny ka le ankizy ange raha jereko zao ny lafiratsin'le jereko ny lafiratsin'le tablety a lasa miandro tolorana foana hoe io leçon de tonga de io fa hafa iandro zareo a anontanio ireo olona taloha teo alohantsika ireo hafa ihany a no hoe manoratra ny tanana amin'iny fanoratanta anisan'ny tonga ianao de mandray fahalalana ao anatin'iny tanana manoratra iny meko tsy ny amy mantsy le tsara le fampivoarana ho an'ny mpianatra fa ngamba io sehatra any amin'ny fampianarana io a tsy de mankasitraka loatra am'le fampidirana famomezana toerana bebe kokoa an'la internety any amin'ny sehatry ny fampianarana mba maliko kely vetivety an'le nyteneninao teo a hoe tena tsy ilaina mihitsy ny bibliothèque ataoko angamba fa
Eu nu sau tamni bolă. Să ce mai cum noi am tăiat biblioteca de books ei. Eu nu sau tam bolă câlia. Jandă na pe naș na namac tăia. Și risa că uite am ordinator, nu na tam ni internet, nu te namacue da da namam. Fa risa că book. Te iucua afaian sanwe. Eu nu a mandea ni biblioteca. Mătădăn, în omit stânum cășcan le savăcă te dav notu seve, anem ni internet e nădă i cer cer fuzen, a fău nădă fa manana tonta, manana facapana, we a seian savăcă tik seian savăcă cerie cu a fa leu i cer savăcă vânjei, la sat sfinara na tunzan cerie nu vălce tec, manoșun rei nă sânio nătăn le iz fa tumia na cacur, fa jane biblioteca nădă. Tena hoe boky nafianara na nitadiavinao a tena mianatra ianao miaraka amin'ny kahie sy ny stylo mihitsy ianao hoe ty zavatra nitadiaviko. Le amaliko le zavatra nitenenin'ny ranamanato a. Io izany an tsy mitovy mihitsy hoe centre de documentation internet. Dia alaiko manokana hoe raha ohatra hoe amin'ireny fizarana tablety nitenenin'ny namanato. Ny ministère ny fanjakana manatanjona eo amin'ny fampianarana. Ka matoa zarainy zareo no mamony tablety. Misy tandrony zareo tiana petraka any eo. Fa zareo kokoa tsy amadika hoe amandrika ny mpianatra ohatra, amanjika ny tanora malagasy, dia atoko. Le izy zany a, aza hoentinareo makany amin'ny hoe, tany aloha sy amin'izao. Amin'izao manko ny fivoaran'ny internet. Dia hoe tany aloha zany hoe, ho antsika hoe tany aloha ahoana ny anarany ireny. Tsisy internet, tsisy inona. Fa matoa ny asiana ny internet, misy zavatra tiana voazina any eo. Misy zavatra tiana ho, misy zavatra vaovao hivoatra zany. De nasina amin'izay ny internet. De aza mpitoviana mihitsy hoe maka tsoratra sy ny tariny. Satria manko ny internet a, tsy mandany fotoana voalohany. Tsy mitady toerana lavitra faharoa. De moramora kokoa ny fisitomana document ao. De ndrasy hoe amaliko an'le fanontany numéro teo fa ino manko tsisy namaly mihitsy le izy hoe assuré ena ve le vaovao le any amin'ny information any amin'ny internet ireny ozy izy zay. Marina fa le izy internet betsaka ny olona mamoaka information anatin'le izy. Ohatra anazy ao raha afaka mamoaka information dia zay tiako soratanao le izy. Nefa kosa ao anatin'ireny internet ireny misy olona ohatra hoe olona mpanao boky manana site web manokana. Dia izy mihitsy no mamoaka an'le information dia assurena zany hoe marina le zavatra teneny. Fa tsy voatery raha ohatra ianao anao recherche amin'ny Google ianao dia tapi zavatra anakiray hita dia avinao dia tsy dia be dia be ny information io dia le omeny tsy voatery ho marina daholo ireny rehetra ireny fa mba misy kosa marina amin'ireny ary ianao zany mila mahay hoe mijery hoe ty mety marina kokoa satria ty le sitin'le olona nanamboatra an'le boky. Dia faharoa koa arak'le teneniny tato hoe le fizarana tablety sy ny tariny. Ireny ange matoa atao dia ilana le izy fampivoarana ny fampianarana le izy ary tsika zao miaina ao anatin'ny fampandrosoana an'ity tontolo misy antsika ity. Tsy hoe matoa nisy ny internet a dia fitadiavana zavatra tsaratsara kokoa ampandrosoana ny le zavatra atao ary sy ahaingana azy. Ohatra zao ianao nge tsy hitako mahasamihafa n'le tenenareo teo hoe afaka kokoa nge ozy ianao zay raha mijery boky ianao manoratra sy ny anyny. Ataontsika hoe eto zany misy boky a, eto misy ordinateur connecte amin'ny internet zany ianao eto. Avadika ao le boky a, mitovy amin'ny hoe manao recherche ianao a, dia hitanao le page. Dia zavatra hitanao anatin'le boky ohatra hoe araka tenenao hoe manoratra ozy ianao zay. Afaka koa nge jerenao le écran dia manoratra koa ianao e, mianatra. Mitovy ihany zany. Fa mahasamihafa azy fotsiny a, ianao ohatra hoe misy zavatra tianao jerena androany dia aizany moramora kokoa hoe eritreritrany hoe aleo any amin'ny bibliothèque sy aleo any amin'ny internet satria raha ohatra hoe ho any amin'ny bibliothèque ianao a ataontsika hoe misy manko ohatra hoe eto Antananarivo fotsiny misy boky tsy hitanao raha tsy ao Ankatso eny amin'ny bibliothèque any Ankatso. Dia ohatra ianao mipetraka lavitra be dia tsy maintsy andany frais bus aloha ianao a aleretour valinjato zay andehananao eny Ankatso. Nefa ianao ohatra hoe mipetraka tsy haiko aiza dia eo akaikinareo efa misy Uber efa mena zay valinjato zay valinjato zay nefa ahafahanao miconnecta plus de 30 minutes ao amin'le Uber efa mena ny dépense amin'izay. Dia ao anatin'ny le bibliothèque indray ianao a tsy maintsy mbola satria
be de be le bucio. Tsy maintsy tandrenao aiza amireto ara le zavatra dadiaviko. Mety hoe anontany misy olona mandray anao anontanianao a, fa tsy maintsy mbola recherchena be le izy na mipazy ny tariny. Nefa amin'ny internet ianao a, tapenao fotsiny le mo rehetrarehetra le mikasika an'le zavatra tadiavinao, mandeha okaiky eo anao a, tapenao le izy a, 30 minuta fotsiny de vita, tsy lany ny valinjatinao. Ianao mbola midepense be any de misy fotoana koa a. Ohatsika le mianatra eto zao de eny amin'ny université eny ankatso, fa misy kozaina zay a mianatra eny a, fa ozy izy zay hoe revo mianatra eny ozy izy zay a, ka misy zavatra boky na ohatran'izany misy devoir ataonao, tsy maintsy matory amin'io bibliothèque io mihitsy anao, manao recherche an'le izy foana, tsy mitraité an'le devoir, zay no mety ozy izy zay. Zay zany mandany fotoana kokoa noho ny le tsy aleo hoe ao an-trano misy internet de mampiconnecte ao de vetivety matory anao rehefa avy eo. Toy izay tady an'le boky eny ankatso de eo traité eo de tsy matory mihitsy ny ianao. Zafady kely amaliko an'le teninao ato a, le ozy ianao hoe le ilainao bibliothèque a, ianao ohatsa raha ohatra hoe ianao zao mianatra misy boky ilainao amin'ny tena fianaranao io, de mankeny amin'ny bibliothèque ianao, anontanianao hoe ohatrinona ny vidiny io, ataontsika hoe tsalatsaky ny 500,000 fotsiny ohatra. Nefa ianao raha ohatra manao internet a, toke tsy mandany 50,000 ianao, tsy mandany 50,000 ianao mitelesarge an'io document io. Noho izany a, amiko a ilaina. Amaliko an'izay vetivety, any amin'ny bibliothèque tompoko a afaka manao pré fa tsy voatery tsy maintsy mividy. De faharoa manarakarak'izay a, alaiko ohatra fotsiny hoe misy boky zao tsara be mpanoratra an'le izy, de ianao zany mba hiteny amin'le namanao ohatra hoe za lesy efa namaky boky ohatran'izao, de miteny zany le namanao hoe mba hito ty hoe lesy jereko, de le izy ange amin'ny internet e, fa afa ny herinay ny reharehanao manokana mihitsy zany le hoe ty le boky a ananako ty boky ty. Azonao, fa amin'ny internet ianao tsy afaka manao an'izany mihitsy ianao hoe ty sa le ny internetinao zany hoentinao any amin'ny namanao hoe ty le izy ty, fa boky ianao tena reharehanao manokana iny zany. Za koa zany te hamaly an'le fanontaninan'ny miora teo hoe tena azo antoka tokoa ve ny reny vaovao alefany anaty aterineto reny? Eo zao de efa hita ny lafy ratsy iny le aterineto manoloana an'le boky. Raha mahitinareo a, ohatra hoe misy boky iray ao, misy boky matematika eto ohatra, de nandeha zay vaovao zay konko ampitahako alefako matsy fampitahana amin'izay zavatra zay, le vaovao mitombona alefa an'le internet vaovao zay karazam-baovao a, teny eo de efa vaovao, ny sary eo de efa misy vaovao, fa le fantarana ny ratsy misy manitatra le izy de eo le pozina ho atsika ho an'izay mety angolangolainy zavatra iny. Fa raha misy boky matematika eto, inona ny tarinao anatiny io? Avy anao nga azoko tianao io, tsy azo amboamboarinao io, fa efa io ka zay le izy. Ny loa hevitra hoe mahasolo ny centre de documentation sy ny bibliothèque ve ny internet raha ny zavatra jerena eto Madagasikara, raha niseho eto Madagasikara no jerena, ahoana indray ny fijerinareo an'izay loa hevitra izay hoe mahasolo ny centre de documentation sy ny bibliothèque ve ny internet a raha ohatra hoe eto Madagasikara? Sa eto Madagasikara aloha dia mbola tsy mahasolo mihitsy, satria mbola raha ohatra zao hoe akizany ambanivohitra zao raisintsika de tsy na mampiasa telefona ary zao mbola tsy hainry zareo mihitsiny, de tsy maintsy mila an'le bibliothèque ry zareo hitetavan'ny boky sy hanovozan'ny fahalalana. Yesa, de anapio kely an'izay zany a, na atao hoe zavatra voasolo loha ohatra hoe tsy mandeha ty micro ty a de solokana iny an'ny namako iny, de tsy ampiasaina tsony zany le zavatra voasolo. Na hoe zavatra voasolo faharoa koa hoe ohatra hoe ny mandeha zao ny internet, de ny internet mano taty aoriana amin'ny bibliothèque a. Bibliothèque zany teo aloha raha ohatra hoe ny voasolona internet ny bibliothèque a, tokony tsy denisan'ny resaka tsony ny bibliothèque raha hoe voasolo. Io zany mandeha miandalana daholo ny zavatra rehetrarehetra. Raha teto Madagasikara ohatra de nisy ny lovatsofina taloha, zay ny fomba fampitana fananarana sy vaovao rehetrarehetra. Avy eo tonga ny anglisy nitondra ny soratra, nianatra an'iny ny malagasy vao nahay.
tonga kosa amizao ny internet a mila mianatra koa vao mahay an'ilay izy io fa tsy mety kosa raha hoe tonga dia lavina hoe misy zavatra ratsy ao anatiny dia tonga dia hoe ahilika fotsiny tsotrotra ao io ny anjarantsika tsirairay avy mifehteny e na mamaky boky ary ianao a misy ny boky mamofady afaka vakinao misy konkoa ny boky a mety efa hoe lah ny andro ny zavatra ao anatiny satria mpikaroka talonina anao anazy a tsy manana ny teknôlôjia amin'izao fotoana ntsony izy a dia mety ho diso ilay izy ao ankehitriny nefany a mijery ohatra antsika any amerika zao ohatra oniversité farak'izay matanjaka indrindra eratany zany hoe mit zany ny mit nanapa-kevitra hoe ny korony rehetrarehetra magistral sy ny fanampanazavana dia ataony ao anaty site officiel anankiray matoa kosa ohatra zareo manao an'izany mino kosa fa mahasoala izy matoa atao an'izay mpianatra ohatra eto madagasikara manaliny firy ny bibliotheka misy eto nefa kosa ianao mandehana any amin'ny faritany any a na ny andilamena ianao na ny alavinona ianao rehefa misy ny réseau telefonika afaka mampiasa telefona ianao a afaka manao recherche amin'ny internet anampiko an'izay a zavatra rehetra zalahy dia misy fiatombohany daholo io zany tsy hoentina hoe aa avy any ambany vohitra ohatra ny tenenin'ny ranabavy tatsy hoe avy any ambany vohitra izy dia hoe tsy aizany aizany internet mety possible koa ny izy tsy makany amin'ny centre de documentation e mety zavatra hafa koa ny ataony fa tsy hoe raha tsy makany amin'ny internet izy dia hoe makany amin'ny centre de documentation tsy mitovy zay taloha zany izy mety hoe tsy mahay dia miakatra vily izy raha ohatra hoe mianatra na ohatra hoe efa mivoatra makany la internet dia tsy maintsy possible mihitsy zany a ny ahaizany ary ny internet manatombo kokoa raha ohatra hoe eo amin'ny document hoariko amin'la nyteneny tato hoe aa misy boky zay stevana na ny mpanoratra amin'izao a anampiko ny tenen'ny rahalahy tato hoe ny mpanoratra amin'izao misy tsy mitovy hevitra mihitsy ohatra hoe misy mpanoratra ray tato dia misy mpanoratra tafaraniny koa dia mana zavatra hevitra ohatra hoe manana ny hevitra an'izany izy manokana momba ny zavamisy dia arakaraka ny zavamisy ny ovahan'ny zavatra soratany zareo dia tsy mitovy aloha zay dia ny internet manatombo kokoa raha hoe afaka manambarana izy hoe aa tatsy ny nahitako n'la boky ny vakiako e mora kokoa amin'la olona ny tenenany anazy ny mandeha internet hoe zao la titran'la boky zao no misy anazy ary tsy mavesatra zany mitondra ny document azo avy amin'ny internet e afaka mpidirina amin'ny carte flash sy ny sisa betsaka ny zavatra ao anatiny fa tsy hoe mila mitambesatra mitondra boky be dia hoe indrana boky dia avy eo vakian'la olona dia misy fetra koa ny amerenanao la boky any amin'ny bibliotheka zay amadiko an'la tenenao teo hoe vitsy ny centre de documentation eto amintsika be deaibe mihitsy neto nany amin'ny PPRany dia efa misy bibliotheka azonareo fa tanora amin'izao zany tsy tia ilay ohatrany hoe misy engagement ohatrany hoe miditra ny bibliotheka municipale Analakely zao anao dia mila mitondra hoe karapanondro dia la tanora amin'izay zany a kamotra zareo hitondra karapanondro na hitondra zavatra hafa dia alohany zareo fotsiny tonga dia any amin'ilay internet nefa raha ohatrany hoe auteurana boky zany a tsy hanome anao ny zavatra rehetrarehetra hoe ti tonga dia homena gratuit hoe télécharge-nao anaty internet fotsiny dia la fanontanian'ilay anankiray tatsindray hoe ilay hoe any ambanivohitra raha ohatra n'izany izy tsisy internet dia tsy ho any amin'ny bibliotheka dia aiza zany izy ny akan'ilay izy akan'ilay boky ilainy zay la fanontaniana zay zany ilay hoe ho any raha eto madagasikara dia mahasory ny tranomboky ve ny internet ary ny eto madagasikara manokana dia tsy mahasolo satria faharim-piainan'ny malagasy ohatra mbola tsy dia matakatra ny daoly dia na any amin'ny sekoly rehetrarehetra any a ny akavitsiana fotsiny ny sekoly zany misy hoe internet eo amin'ny toerana eo fa ny akabeazany any a rehefa sekoly rehetra tsy maintsy misy ny bibliotheka dia raha eto madagasikara manokana mbola tsy mahasolo ny tramboky aloha ny internet nyle fanontanian'ilay rahatato fanontaniana mila valiny a dia amaly an'ilay izy a ianao teo ny teny hoe tsy ilaina ny internet nefa le nresaka la tablety le resaka any amin'ny firesaka fahalalana tsika zao no miresaka de any zany tsy de tokony amena sehatra loatra le internet amiko aleo any le resaka satria tena mahakasika atsika tanora mihitsy malaza foana hoe tsika no avin'ity firenena ity de miainga any fahalalantsika zay zavatra zay de aleo any le resaka fa za tsy miteny hoe za tsy mampiasa internet a mampiasa fa misy ho azy zavatra tsy tokony idirana io amiko za manokana fa misy ny sehatra afaka ampiasainana io ka mpanamariana meko an'la namana tatsy ihany ko izy ny teny hoe misy koa angeny boky ozy izy
misary mamofady ao anatiny e. De tiako apatsivina anao fa ny tranomboky tompoko a boky efa voafantina ny ao anatiny ireny satria mpianatra ny hiditra eo. Afa le bokiboky hitanao any amin'ny manodidina anao sy ny namanao any ireny afa ireny fa voafetra mihitsy ny boky miditra ao anatin'izany resaka fahalalana tsy faripahaizana no tsoahana ao anatin'iny ka ataon'ny tompona andraikitra ahoana no hoe ampiditra an'izany boky misy sary mamoafady zany na misy teny mamoafady. Eo amin'izay resaka hoe bibliothèque izay ihany alohan'ny tenenanao satria efa misy amin'izao fotoana izao bibliothèque virtuelle ahoana indray ny fijerinareo an'ireny? Io izany dia manamarika ihany fa ny internet no avin'ilay fahalalana satria matoana tsiana ny bibliothèque virtuelle dia entina anesorana an'ilay bibliothèque manuelle izay mibahatoerana, mitako vola, mila mpiasa marobe sady sarotra kokoa ny mankany aminy. Bibliothèque virtuelle ny université rehetrarehetra ataoko efa manana an'izany daholo raha université mba mitanany anarany raha hoe tena hizara fahalalana tokoa. Fa ny eto amintsika hovaliako ilay teninao teo le hoe ny UPP rehetrarehetra manana bibliothèque. Ianao ve efa mba mivoaka an'Antananarivo azafady? Fa raha ivelany Antananarivo a mitoerana ianarana ary tsy misy anaty UPP fa tery latabatra ary mbola mifanisika bibliothèque dika amin'izay tsy misy. Ka le izy raha ohatra ny ankizy any amin'ny PP zao nyresantsika zareo aloha tsy accès amin'ny internet mihitsiny e fa mbola bibliothèque ary mbola accessible kokoa andry zareo noho ilay mampiasa internet dia ilainao ny teny hoe mivoaka an'Antananarivo. Zaho aloha tsy hoe hitako doleraka Madagasikara fa ny zavatra maromaro hitako fotsiny resahako aminao fa raha mbola internet kosa aloha no ampiasainao amin'ny PP tena tsy possible mihitsiny izany e. Ay raha ny possible izany tadiavinao io izany a tsisy aniny internet any MPP manaiky izahay fa tsisy mitovy ihany izany hoe raha misy centre de documentation tsisy mpandeha ohatra mitovy hoe mitsisy dia matora zoky ato koa no mampiasa internet. Ilainao izany internet matoa ampiasainao aloha raha vao nanomboka ty adihevitritsika ity dia efa niteny hoe tsy ilaina nge dia efa niteny aho tany aloha zange miteny hoe tsy ilaina le izy ho ahy e fa tsy ho ampidiriko tsy ataoko mibahatoerana ao anatin'ny resaka hoe fahalalako sy faripahaizako mihitsy io. Miteny ianao hoe tsy ilaina fa ianao mampiasa. Ka le temantsika izany hoe resaka documentation resahana amin'ilay internet fa tsy zavatra hafa. Azonao le resaka hoe mitady boky sy mitady document izany any resahana eto fa tsy hoe mitady hirana sary. Afahanao mahafantatra, afahanao manohy ny fahalalanao, ny fahaizanao, izay nge le resahana eto e. Dia na ny mpampianatra ne ny amin'ny anjery manontolo fa presque mampiasa internet ireny. Ireny no entina mpianatra mba hamora kokoa fitadiavan'ny ankizy ny document mitovy amin'ny zavatra ampianarina. Ohatra hoe misy thème maraizany meno na titre na lesona amin'izao firoboroboan'ny système LMD izao. Dia internet ane zao ny fanampiana manokana ho an'ny manampy bebe koa ny mpianatra fanaovana internet fitadiavana document satria ny kely ny fotoana anaovana fampianarana ho an'ny mpampianatra ho an'ny mpianatra eny amin'ny anjery manontolo dia mora kokoa amin'ilay mpianatra izany mitady document hoe atsery. Dia ahoana ny farahana io rehefa mivoaka io mpianatra ray io? Izy nge rehefa ohatra hoe mivoaka iny mpianatra iny jerenareo fa rakofany ao anaty boky ny zavatra iny raha mahita nareo mpianatra avy eny amin'ny anjery manontolo mivoaka tsy maintsy rakofana ao anatin'ny bokiny iny zavatra iny. Azonareo izany? Atsy ampivoana be atsika amin'ilay loha hevitra mahasolo ny centre de documentation sy ny bibliothèque ve ny internet somary sotonko kely iverina eto an-tanindrazantsika satria efa nametraka fanontaniana ihany atao. Raha jerena izao ny eto Antananarivo fotsiny somary efa hoe efa tontatonta daholo ny boky any amin'ireny centre de documentation ireny dia ny ankamaroan'ny tanora eto an-drenivohitra na ny any amin'ny faritany ihany koa mbola tsy sany hoe tsy tena mahafely loatra an'izay hoe internet izay. Inona ny sosokevitra homenareo ho an'ny tompona andraikitra izay voakasika mivantana amin'izay hoe centre de documentation sy bibliothèque izay satria ireo aloha mba tsy tenenako hoe ny internet satria ny internet tsy avy eto amintsika ny tena fototry ny internet fa avy any ivelany. Inona ny sosokevitra homenareo ho an'ireo tompona andraikitra misahana sy miandraikitra an'ireny centre de documentation sy ny bibliothèque ireny?
Raha izaho manokana zao no ametrahany miorany izay fanontaniana izay. Fa olana ihany anaty satria tena mahakasika ho an'ilay tanora eo amin'ny resaka fianarana mihitsy ity zavatra ity. Hoe mba ampitomboiko ny tranomboky e, de mbola anapiako anazy ihany koa de hoe ataovy fandaharana, atao fandaharam-pianaran'ny ankizy mihitsy. Mino fa mety efa misy ihany fa tokony atao raikitra mihitsy ilay izy hoe atao fandaharana manokana ho an'ny mpianatra mihitsy, tao anaty fandaharam-potoana ho an'ilay mpianatra mihitsy ny fankanesana any amin'ireny tranomboky ireny. Misy moa ny sekoly sasany efa mba manana an'izy ireny de ataony tafiditra ao anatin'ilay fandaharam-potoana amin'ny mpianany mihitsy le fankanesana ao anatin'ilay tranomboky. Fa ny internet mbola tsy takatry ny sain'ny tanora ny ankizy any ambanivohitra ny ankabeazany. Na zany fantanina fotsiny apetraka hoe firy isanjato ny gasy aho manana jiro, dia firy isanjato ny manana jiro aho manana connexion. Dia valiko amin'izay le teny miora hoe ahoana ny tokony ataon'ny administration zany mba hampaparitaka kokoa an'le centre de documentation sy ny bibliothèque. Publicité aloha ny voalohany indrindra, anisan'izany tony ady hevitra ataontsika tony zao dia efa karazana ohatra ny hoe publicité ho andreny. Parohan'izay koa ampahalalana ny olona rehetra hoe isaky ministera nge misy bibliothèque akoatra ny fianarana, zany hoe ampahafantarin'ny olona kokoa zany hoe misy ny centre de documentation sy ny bibliothèque, de le fomba fampahafantarana anazy afaka amin'ny alalan'ny anao manjery sy ny adihevitra ohatra zao. Valiko fanontaninao teo a, ianao tanyteny hoe firy isanjato ny manana jiro, de firy isanjato ny manana connexion, fa ny jiro sy ny connexion ve tsy mifandray? Tsara ihany reo. Aha, tsy azony sela izy a. Hoe firy isanjato n'le manana connexion, manana elektricité a, manana accès amin'ny internet. Tiako atongavana amin'ilay izy zany hoe vity, tsy tena vity ihany manana accès amin'ny internet io. Zay ny tiako atongavana amin'ilay izy. Ama anoanako kely an'ny teniny teo a, sosikevitra zany hoe tena marina mihitsy n'le niteneniny hoe ao anatin'ny fandaharam-pianarana tena hoe obligatoire mihitsy a ny mandeha any amin'ny bibliothèque, satria averiko foana hoe hafa ihany a ny sainao mikaroka, tena mikaroka sy ianao mandalo amin'ilay izy fotsiny a dia mijerijery an'ilay izy fotsiny. Dia le nitenenina teo hoe mivesatra, tsy le mivesatra no tiako tenenina fa le azafady amin'ilay fiteny vahiny hoe fierté, fa tsy dia le mivesatra loatra ny zavatra hoe geste ozy izy ianao, tsy any ilay izy a fa fierté ny zavatra tiako tenenina anao amin'ilay izy. Dia mankasitraka aloha zany ho an'ny fitondram-panjakana raha nizaran'izany tablety zany izy a. Diako zany fa efa misy dingana atao, dia misy konkoa ny EPP eto Antananarivo aloha ny hitako a, efa misy salana informatika ampianarana zany ny mpianatra ao anatin'ilay izy, fihan'ilay izy, dia nirariana hoe isy olon-dehibe anara-maso an'ilay mpianatra hitady eo hoe zavatra tena mahasoa anazy no detaivina. Satria ny an'ilay ranamana tato moa zao dia le hoe fialamboly sy mety ho zavadratsy ao anatiny no entiny hanoerana an'ilay internet, fa io azo asiana ny fifehezana. Dia rehefa zatra n'iny ny ankizy, iny foana ny ataony amin'izay, avy eo ny bokiny afaka hoe vakina ao androany konkoa iny dia ho adininao rahapitso. Ny eo amin'ny internet ianao afaka alainao iny fiche PDF, afaka tehirizinao an-trano, afaka ho imprimenao ihany konkoa iny, tsy mila mividy ianao. Na dia misy ary ny site hafa hoe misy boky tsy avoakan'ny mpanoratra intsony amin'ny boky ilay raisin-tanana, fa alefa ny anaty édition numérique ilay izy, dia sady tombonao amin'ny mpanoratra io, ny tombonao an'ny olona rehetrarehetra. Satria misy toerana tena hoe eto Madagasikara zao tsika misy boky vao mivoaka ny ivelany, sarotra be ho antsika ny anafatra an'izany boky izany raha hoe tsy ho alohantsika akory ilay mpivarotra e. Nefa ao amin'ny internet ianao afaka mividy ianao a, afaka mandika, dia afaka hoe mijery fotsiny ihany koa, fa arakarak'ilay olona mampiasa anazy ihany io. Donc mila hoe tazaina fotsiny ilay olona ahay ampiasa anazy. Ny ahy zany ny sosikevitra kely ho an'ny tompony andraikitra eny amin'ilay tranomboky ireny, misy araka ny teny miora teo ilay boky efa tota ohatrany, dia mba jerena raha maso ilay izy a, dia karakaraina ho an'izay simba, satria ndraindray efa mety tsy intsony ilay boky ireny, dia iny ihany tsy maintsy karakaraina. Dia ho antsika mpampiasa an'ilay izy koa mba samy hanaja an'ilay izy, fa raha ohatra hoe tsy ho ajaintsika io dia tsisy ho ampiasain'ny sahandry ao aoriana intsony. Masolo ny centre de documentation sy ny bibliothèque ve ny internet a, izay ny lohahevitrisika tamin'ity anio ity a, nanome samy nanome ny heviny rety tanory rety teo a, dia nanome sosikevitra ihany koa, dia miantefa amin'ny tompona andraikitra tsirairay ireny sosokevitra ireny. Azafady tompoko.
Masul un centru de documentație sunt bibliotecă ve ni internet de la etu a Madagascar lunge sana de mbola mfame nu ți-a făcut iten min si zai ve Masul tantera ca ni centru de documentație sunt bibliotecă ni internet ya să tira uate itzer ți că zon ni tatara pirene na futsun da ți tena ve san tatara ni angin zan ya mbola ți mis min ni am internet ya. De la etoa Madagascar, zan resana de mbola mfameno a lua ceto, ni asa ni internet, ni ireu centru de documentación, sen bibliotec. De isen, ni fandarana tam tia ni uitian castrane, no na naraka chan farana, na ni atievcha, na ni show video, na ni look and cu, de adat nuna mintse famerena na fandara tzikia, ni lajbitu la canto de Ioan Kun, sabutu la canto. În casă, în piara mea, s-ar ieși în echipa în Prod Plus, în echipa în Lascara, pe canță, în tena neia, în Sofira Petuctana, în Antoful Sântare, în reta nu retea în cu, în casă, în anu efte, tam tia nibiti, în pața Ifchiania, ni pe Facebook, TV Plus Madagascar, Pascas TV Plus, a fost tu, a fost ca faniera se era oțica, eu i-am cu ani Pascas TV Plus Mata, de am nirenuit tu sonjera, aftonațica, et am TV Plus, pe lumea de oțica.